na nią jewcza kasken jasa no tanteja ni seni, to nat ni inton ni panjinja national ni antuku TGV, la sua marmaka ej. Waniti pano politika iti, na teo zaniezaka na ton ni seni, na namaluka ni ftopiasan, ni tfatumbana ni lispiftianan, nun ni fisin ni la karapanunjo mi vejmbejen, fulara voavsi ti rakutorsan. Na malkoany ftopiasany seny ny fisiny lara ny karapanondro miverimberina tao anatin'ny fifidianana hoy ny mpandrindra nasionaly ny antoko TGV Rasomary Makaiezy rarandratoka atsaraina ny fifidianana araka nambarany ity mpanao politika ity ary andrasana amin'ny mpikambana vaovao amin'ny seny ny fanatontosany izany fanatsarana foana ny fiainana efa hitany lesoka tamin'iny miangatahana amin'ireo le ataoko hoe membre ny seny vaovao dia mba hijery akaiky an'izay mba hijery an'izay tena hoe lisim-pifidianana manakaiky ny tena marina zay ary inona montsy ny anaovana an'izany liste elektoralina tena elektronika mihitsy zay tena manaraka amin'ny fenitra afaka mifirifiry olo zao koa tsika vahoaka dia tokony samy jiry ny lista ny anaratsika koa de ho afisena la izy de mba samy mijery koa na lehibe ny fokontanina ny izy aorina rehefa mandeha zany la asa mba hijerena hoe aa izy ny stafiditra fa tsika malagasy amin'ny fiainana ray manontolo mihitsy zatran'izay zatra n'ity le hoe amin'ny ora faranyity foana rehefa miteny hoe am'izao ny ora farany zay vao kiropaka daholo de farany korotana misy tsy tafiditra na farany a misy olona voarayindroa na misy olona findratrano a sady voaray izy atsy amin'ny voaray aroa ka vao tokony miteny zany ny seny hoe misy ny fijerevana zay de tokony samy manaramaso a ny lista ny olona tsirairay hoe ao anatiny ve mianaranao momba ny lalam-pifidianana indray anylaza ira somary makahery fa tsisy lalàna ratsy fa ny ilaina dia ny fampiarana izany araka ny tokony ho izy.